Alady favalo amby roapolo ny volana aprily taona 2010 sy roa arivo tsy diso ianao fa ato anatin'ny fandarana mahery indray fandarana mahery zay arahanao eto amin'ny fahitalavitra matv isaky ny lahady ariva tahaka izao mitinana reo vaovao misongadina eo amin'ny sehitry ny fanatanjahantena tamin'ity herinandro ity indrindra fa tamin'ity farany herinandro ity afaly mitsidika ny tokantranonao indray amin'ity harivariva ity Jacquino Rakotomanana no ny fandarana amin'ity androany ity manasanao hanaraka izany fandarana zany hatramin'ny farany hoe tsika manomboka ny fandarana dia maromaro ny vaovao eo amin'ny lafin'ny baolina kitra any amin'ny fiafaran'ny fandarana moa dia hovahiny namana Norbe Rakotomalala eto amin'ny plateau mahery Ramatoa Atala Béatrice filohan'ny comité de normalisation na ny komity manokana amin'ny tatana ny fédération malagasy ny taranja baolina kitra amin'izao fotoana izao eo amin'izay setry baolina kitra izay ihany dia niditra tamin'ny andro fahatelo tamin'ity farany herinandro ity ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara taranja baolina kitra asokajy division voalohany nasionaly taoriny zany andro fahatelo zany dia mitarika vonjomaika l'équipe-ny Fosa Junior Elite Boeny rehefa nandresy tamin'ny sahatelo noray l'équipe-ny Zanakala FC atao amin'ny Kanja Rabe Mananjara Mahajanga androany tolakandro vokatra songadina indrindra tamin'ny andro fahatelo ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara taranja baolina kitra asokajy division voalohany nasionaly natao tamin'ity farany herinandro ity ny nandrasen'ny ekipan'ny Fosa Junior Elite Boeny tamin'ny sahatelo noray ny ekipan'ny Zanakala FC Matsatra Ambony tamin'ny Mahajanga androany tolakandro ny ekipan'ny Zanakala FC nefa nanokatra nisa vao nanomboka 2 minitra ny lalao manarak'izay dia napiditra baolina ny seso an'ny tompon-daka amin'ny Boeny Andro Max teo amin'ny minitra 20 Jean Yves teo amin'ny minitra 20 ary Badio teo amin'ny minitra 5 ramarika ity lalao ity ny karatra mena roa azo ny mpilalaoan'ny Zanakala FC akoatray dia vokatra tsy napozina ihany koa nandrasen'ny ekipan'ny 3FB Tuliara Tsimo Andrefana tamin'ny sarainy ohatra ny ekipan'ny Knapsa Sporitas izay tompony ny anaram-boninahitra farany tetsy amin'ny Kanja Mamasina indray ny andro sabotsy dia nisarakady sala samy tsy nisy nitoko ekipan'ny AS Demanalamanga sy ny SG Mada Itasy tahaka ny teo amin'ny fionan'ny Rotota tany Tomasina nandritra ny fiodinana voalohany THB Ligue des Champions dia niravady sala indray ireto ekipa roa ireto ny adiny lalao tamin'ny ankapobeny na dia nanatombo tamin'isan'ny baolina tokony ho tafiditra aza ny ekipan'ny Serana-Piaramanidina ary farany tany Tsiroa Mandidy dia nisarakady sala ohatranohatra ekipan'ny Ajesaya Bongolava sy ny FCA Ilakaka Urbe taoriny andro fahatelo iny dia mitarika vonjomaika ekipan'ny Fosa Junior Elite Boeny manana isa 7 manaraka azy eo ny laharana faharoa ny ekipan'ny AS Demanalamanga manana isa 5 samy manana isa 4 avokosa ny ekipan'ny Knapsa Sporitas sy ny Zanakala FC Matsatra Ambony laharana fahadimy mitovy samy manana isa 3 ny ekipan'ny SG Mada Itasy Ajesaya Bongolava ary 3FB Tuliara laharana fahavalo vonjomaika kosa ny ekipan'ny FCA Ilakaka manana isa 2 ny 1 sy 12 ho avy zao moa no anatanterahana ny andro faefatra amin'ity fifaninanana ho ansokajy division voalohany nasionaly ny THB Ligue des Champions ity atreto aloha dia mbola tsy misy afaka mitompo teny fatratra hibata ny anaram-boninahitra amin'ity fifaninanana ity satria mbola mifanakaiky ny isa